Sehatra sosialy atrany nahatsiarony trabonina tety amin'ny fokotanana Korondrano Andranomahery sy ny manodidina azy ny fikambanana Rotary Club Antananarivo Ivandry tamin'ny andron'ny omaly no nanatanterahany izy ireo ny fizarana sakafo ho an'ireo trabona manodidina ny arivo teo eo. Trabona mahery ny arivo isy avy eto anivon'ny fokotany Korondrano Andranomahery sy ny manodidina azy no notolorana vary sy sandwich ary ranom-boankazo omaly teto amin'ny EPP Korondrano. Tafiditra ao anatin'ny hetsika Resto du Cœur efa fanao ny fikambanana Rotary Club Antananarivo Ivandry isam-bolana ny hetsika ara-tsosialy tahaka izao. Niara-niasa tamin'ny fikambanana tamin'ity hetsika ity ny FEDEX. Ny hetsika Resto du Cœur zany dia efa asa fanasoavana fanaon'ny Rotary Club Ivandry isam-bolana mamahana olona mihoatry ny arivo maimaipoana fa ny androany dia natokana mihitsy ho an'ireo traboina vokatry ny etraketraky ny cyclone farany teo sy ny fiakaran-drano. Misy sakafo zany sakafo masaka hozaraina amina traboina arivo ary vary manta zany dia fitsimbinana an'ireo olona fampahavoazan'ireo. Misy ihany koa fanadiovana canal aty amin'ity faritra ny village des jeux ity satria betsaka ny loto dia adidin'ny fitambanana sahala aminay izao no manadio azy. Zany dia tsy tanteraka raha tsy teo ny fifandombonana miaraka amin'ireo mpanome sy malala-tanana. Ny alohan'ny fizarana sakafo dia nanao asa fanadiovana ny lakan-drano teny amin'ny village des jeux Ankorondrano ny fikambanana izay niara-niasa tamin'ny Pirotsaka Antsitrapo. Ezahana tohizana ny hetsika fanadiovana tahaka izao. Tanjona amin'izany ny anentanana ireo mponina eny amin'ny manodidina mba hitandro hatrany ny fahadiovan'ny lakan-drano. Faranantsika treo ihany tompoko lasy tompoko vavy ny fampalalambo vao zany tamin'ity takariva ity azadina orinan'izao fotoanan'ny fampalalambo vao izao ilay fandarana manokana famaranana amin'ilay natokana indrindra zany ho an'ny fetin'ny mpifankaty na ilay foamoho eto anivony fahita lavitra matv orinan'izay dia ny fandarana mahenika indray kosa no arahantsika farany treto araka izany ny fampalalambo vao sorana feno anao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka izany hatramin'ny farany mame fotoananao amin'ny andro manaraka indray veloma tompoko.